Indreto zahay olobe an-tanà a Toliara eto, malahelo amty raha niseho a Toliara etoana androany. Antony de zao, tanà toy maty fijalia tsy miasa ty anakaby ka ny hatao base Toliara Toliara etoa io hiasa ty ananay manahira anay io. Ka tseriky zahay misy andian'olo maromaro misaka fa manao tompo la batterie roa. Ka la batterie io ania Tsy manatompo fa hay foko Toliara toy aby aby io samby tompony aby ka tsy misy mahazo misakasaka io ka malahelo zahay ny fihetsiky nandroany irey lafa nareo sy ireo politiky ty raha politiky reo de solavitsy fa zahay mila miasa ananay reo fa tsy atao fitaova politiky asisika ho gadragadra fahatany ho samborimbory fahatany fa nareo mpitarika azy manisy azy io mijobona loha eo nareo manao raha atao fanjakana eo ka miantso anareo fanjakana zahay Vola ampy alefasonareo ase sateranay fa zay misaka eo nareo mahay azy samborinareo fa zay tsy mety ataony fa tiahinay ananay reo tsy atao fa mijaly ananay reo tsy atao verevere ho io avao fa tany io tany haroa fa samby tompony aby tsy misy tompony zao ty na ia na ia fa commune ao fanjakana ao alefasonareo fanjakana ty azy fa malahelo zahay ka manameloky tanteraky zahay fihetsiky raty atao re olo olombitsy Miseho fa misaka bato tsara sy base Toliara manao an'io fa fanjakana hanao asa io ka base Toliara ampiasana. Tsy mikasiky base zao alahelonay zao fa mikasika amin'ny irey olo rey. Ka mitaona anareo fanjakana, mikoiky, vohaonareo raha io, ze tsy ze misakasaka eo nareo mahay azy. Tsy nareo koa mahay tsy hitoroa nareo fanjakana. Ino maha fanjakana anareo fa ananay reo ka asisinareo, ananay eo riaky reo ka asisinareo fa samby tompony aby tsika iaby. Tsy anavaha io na ianay tompony. Zay zany. Kaikanay eto koidavanay eto iaby io, zahay ray aman-dreny be iaby eto aty fa tsy misy anavaha. Maneho ty alahelonay ka manameloka am ty raha niseho nandroany. Anarako Leo Hazomanga, filohan'ny Hazomanga Nivezo, Léon Disimanjeraka. Ok, ao zay. Avy eto aho satria manana alahelo koa. Antony, fa mare loatsy verivery ajà tsy mianatsy reo, ajà tsy managn'asa reo. Aoka ny resaky politika hatao politika, aoka ny resaky politika hatao politika fa tsy aseky fitapitaka. Antony. Le raha lazainareo fa hoe base nandroany, tsy aferan'ny base io, tsy nisy mpiasan'ny base egny, tsy egny bureau ny base, fa mba hazahoa hamorivory olo mody atao ehe base. Misy député namory eny, misy candidat député eny, misy sénateur eny, misy olo ny mpanambotsy olo tamin'ny haza Hazandrano nataon'i Ravalomanana io eny, zany hoe olo politika avao zany egny regny. Fa nareo izay mba efa nahita lala amity politiky ty, laha tena base ro halanareo, magnino nareo laha mitsanga nareo limy lahy reo mamonjy ny base ao, mifampiresaka amy base ao. Fa tsy hajareo ro ilahareo ho vonovonoegn'olo amy tanà toy eto. Zaho tsy manome tsiny zandaro, zaho tsy manome tsiny polisy, tsy manome tsiny miaramila laha misy maratsy egny. Fa reo mpitarika azy reo ro tena mamono ajareo egny. Satria tombotsoanareo resaky politiky amerevery anareo ajareo. Fa laha nareo lahilahy mpanao politiky, zahay zao koa anie mpanohitsy e, fa mila hevitsy hoe ino ny hevitsy tena hanohera fa tsy ataotao kivandivandy manahaka an'io le raha. Mahamegnatse ny politikitsika eto, mahamegnatse. Tsy politiky io laha fa hala'areo fitondraha zao, atsangano ny tena fanohera. Ary lafa hamory olo nareo, mandalova amy préfet, Mangalà autorisation, laha fa nahazo autorisation amin'ny préfet zay vao mahazo mamory olo laha mahazo mamory olo. Fa ny mampitapitaka ajà manahaka an'iregny aloha tsy regny koa fa niveau politique zao, tsy regny zao. Fa zahay nanao raha toy taloha eo nanohetsy io, mifampiresaka amin'ny olo mpitondra reo aloha, mifagnazava aminy aloha fa tsy zahay ro hamitaky vahoaky io. Fa hitanay malio ny lala izay vao andesy le vahoaka. Ka ho antsika vahoaka koa ok hazava. Laha fa tsy tianareo base, base Toliara io laha fa tsy tianareo, tany ny tsy fitiavanao azy. Ary manana argument iha, mana hevitsy iha hanoheranao azy. Fa rozy iaby tegny regny vandy avao ty atao ehe mahafaty. Fa i zegny natao mahafaty. Iha nja mihina siramamy mahafaty, mihina tongolo mahafaty, mihinan-kena mahafaty, tsy misy raha tsy hahafaty etoy. Fa ka fitaha amizay avao olo fa anontaniana anao amizay hoe ino i raha io mahafaty io fa i mahafaty zay avao. Anontania fanindroa e, kanao ka lefa mahafaty zay avao, ah tsy misy tombony ho an'i Toliara io. Ino ty fahaizanao fa tsy misy tombony ho an'i Toliara io. Ary indrindrandrindra ireo manao mahay taratasy ka mavandivandy manao hoe he tsy hita cahier de charge zao. Ok hazava amintsika Toliara, ampoliko indray fa ny cahier de charge tompoko tsy base mihitsy nanoratra azy. Ampoliko ndraiky e! Cahier de charge io tsy base nanoratsa azy fa cahier de charge io miaraka amin'ny fiche technique ny Toliara Saints io ro navily amin'ny base. Député reo no nametsa ny code minier ka fitaha areo gasy io ka fitaha areo olo tsy nianatsy reo fa laha nareo ta mahasaky ka hifagnazava andao tsika hifandahatsy mangalà tele raiky nareo. Vonona zahay hifagnazava aminareo koa. Fa ka mifamitapitaka eto tsika ajareo ko vonovonoareo fahatany. Nareo ho masolikagna ajareo no vonoareo fasy eo ety avao. Magnaraka izay, faraparagna ko raha toa fa tsy magnaraka azy farany de izao. Ndra manao akory manao akory ty raha ho volagny olo mamitaka anareo regny de vandy hoy aho satria ndra olo regny ka tsy miasa am base zao ao ndra olo regny tsy nisy nianatsy mahakasika an'io mavandy rozy député i laha député fa tsy nianatsy mahakasika an'io tsy hainy aby karazany fasy amy raha io ao tsy hainy tsy hainy fa laha fasy mainty volagny zao fasy mainty zao tsy mahafaty Tsy mahafaty io fa ny mahafaty uranium ka laha mahafaty uranium io nareo va mieritseritsy fa maty aby ty olo a Corée du Nord ao satria ty raha ataony Corée du Nord ao mitrandraky uranium nefa mbo velo ty olo magnarak'izay. Ino ty hasoa laha ohatsy ka resaky base? Ino ty hasoa tanantsika toy ho mahantra lava? Ino ty mahasoa an'izay? Satria député nareo e, tokony ho hazavaninareo aminay aloha ny différence entre grande mine sy petite mine. Hatrizay nareo député reo mihily ty vava areo amin'ny safiry ndraky volamena io. Mihily ty vava areo satria misy drala angalary areo baka amin'ireo bakao. Ka tsy sokafy areo vava areo amin'ny petite mine volamena sy safiry io. Fa amin'ny grande mine ity io mivola nareo satria tsy misy raha ho sindrihy areo amy raha io ao. Tsy misy raha ho hany areo amy raha io ao. Fa io dralam-panjakana ranoray io grande mine io. Na tiantsika na tsy tiantsika, tsy misy firenena tafavoaka laha tsy mampiasa grande mine. Io mba ny chance-ntsika mba misy an'io io grande mine io. Eto ny tenanay satria sady zanak'i Toliara, hazomanga amin'ity firenena iaraha-manana toy eto. Zahay mahay histoire ary zahay koa mahay ny foronan'ity Toliarantsika ty. Mahakotsaoka azy hainay. Ka eto tsika, bakany bakany zay razantsika zay teto tsy nisy raha vita eto, tsy misy raha ino eto fa karamanareo 2000 2000 zahay lafa avy nareo surtout STM. Ka miteny anao aho teneniko anarana anao satria iha foko bakaia iha ka foko bakaia zahay ahinao raiky avao Toliara toy va iha Robert laza de miteny anao koa aho asa anao anay Tamara Valomanana vinonovononao hamono anay ndraiky koa e De za mandrasomareo miteny an'izay eto mba hihavana. Mikoika anareo izay foko eto, Ambaniandro, Talalana, Tanosy, Tandroy, Masikoro, izay mivelona eto Vezo, mivoy mivoy amin'ity tanindrazana toy eto. Mikoika anareo Hazomanga ho avy handiniky raha be fa zahay de milaza aminareo fa. Hanome hery fanjakana zahay. Hampanambotsy zahay. Zaho aloha nareo maramila zay tandroky ny firenena iaraha-manana toy eto, maramila, zandaro, polisy, tsy manome tsiny anareo zaho ry Betrana Hazomanga. Samborina izy. Alefa tsy afahany atao soin any izy manao raty eto. Nanino moa zay ginadra io? Nanao tsy mety ny gadrana io. Ka gadra koa olo reo fa tsy izahay avao ro ho gadra. Zaho de miteny eto vonjeo nareo aho inareo voateny anarane io. Eh, tsy fankalaina anareo fa izahay ro vonoinareo satria ilainareo zay ho tambazanareo vary kapoaky raiky isan'andro avao. Zay ne mijaly. Izay ray aman-dreny voa mafy ka milaza eto aho, nareo foko eto izay voatenina eto izay, rambesontsika ny andraikitra, iarahantsika miteny eo, tsy maramila avao mandeha eny hanambotsy ndaty eny eo, itsika iaby ho eny hanambotsy azy de asiliky anaty tômôbily alefa tsy afaha, mifatotrana aloha izy. Avy eo izy izay hahity ireo fanampera rey, olo fahadala rey, irey ro renareo ty feony. Zaho de miteny eto, zahay olo madio amy tanindrazana raha manantoy. Oka mba ho rivotry ro ady fiakara, rano mialy fidiana mba hasesem-pitiavana ny tanindrazantsika eto tsika. Fitiavana ikaihana anareo zao. Tononina anarana nareo, inareo koa mafehoro mareo ny toe-tsain toy eto. Ka izaho milaza eto, izaho koa miteny eto, satria izao, laha tsy teneny ity tsy mety, ary laha tsy resahina koa tsy hazava. Ka aleo volany fa tsy atao dossier, atao ambany latabo ao, maty ty oranao, fa volany e! Miresaka azy isika mba miavia nareo hanao tantara raza tsika ze nandova toliara toy ty razana lohany am ty razana lova sy tena am ty razana va toy sa loza lova ifanampela sa lova Robert Laza sa lova Georges lova tsika miaraky toy. Ka ze manao tsy mety etoa hop tsy afaha. Zay inareo mpanao gazety resako aminareo. Ary resaky midi zay, ty resaky ny volaniko tsy tapatapahy fa aboaka aby aby soa ho fatapoko, ho fatam-pirenena ka de misaotra tompokolahy, mankasitraka tompoko. Misaotra tompoko.